Mahafaly ny Radio Madagasikara ny manolotra ho anao izao alina izao, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Mihevaheva, diam-penin'i R. Stefanoela. Ireo hanome aina ny tantara. Daniela, Iony. Gaston, Alain, Faly. Nandray feo. Johary Sendra Randriantsarafara. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina. Fa tena mbola tsy nahita asa mihitsy ve ianao ry Tefy a? Tsy mbola e! Hum! Ho faty eto an-trano eto anie ny hafarantsika sy ianao raha izao no mitohy e! Ka tsisy mety handray ahy daholo e! Izay hametrahana demande k'inona ary no ataoko eo? Orinasa feno eraka Antananarivo ireo koa ve dia tsisy handray na dia iray aza e! Ianao mihitsy no tsy mikaroka. Hum! Ny olona ato ho faty mosary angamba ny hiafarany. Nahita ihany aloha teny Tsaralalàna e! Sécurité ilay izy dia 250 ny karama. Sa hidirana any aloha izay dia ho hita eo ihany ny tohiny? Ka na olona célibataire aza ve ry anona dia karama 250 izany intsony amin'izao a! Ianao izany izao ilay olona latsain'ny fahaizana e! Ny bac plus ananana nefa ny asa tsy an-tanana. Fa hifandatsa ve aloha izany tsika sy ianao ity sa hitady vahaolana e? Ary tokony mba samy mitady asa koa ange tsika roa fa tsy miantehatra fotsiny amiko eo koa ianao e! Non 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 azafady a! Hum? Ny vehivavy natao velomina rangahy ity fa tsy andeha hoe hitady hitady izany a! Dia natao hihinana ihany koa fa tsy mandry fotsy lava toy izao. Ka ny hatsembohan'ny tava ihany koa ange hono ny hinanan'ny vava e! Ka raha te hihinana io vavy io dia andao hiara hikaroka izay tokony ho atao. Tsy mahavita e! Ary rehefa tsy mahita asa ao anatin'ny herinandro koa ianao an, dia izay ny amintsika. Dia miteny sy mampiomana aloha izay an! Dia ho sahanao ve? Ahoana moa no tsy ho sahako? Za rangaha tsy mila olona tsy mahavita anah zany a! Ny mahavita anah no be dia be ko inona no eretoko amin'izay ianao eto? Ko raha tsy paiso ako. Lalaina, aza dia miverina sain-jaza toy izany moa ianao e! Tiako ange ianao ry Lalaina e! Izao ary e! Hum? Andraso fa nahita hevitra kely aho. Hoe ahoana? Aleo izany ianao tsy mitady asa intsony. Hum? Fa mila mankany ambanivohitra kosa isika sy ianao mivarotra tany aloha e! Dia aleo manokatra tsena kely tsika. Izay angamba no mety. Kosa e! Dia tsy maintsy hoe tany ve no amidy? Fa misy ankoatra ny tany ve any ry Tefy a? Rehefa tsy sahan'izany ianao dia izay izany. Aa, ok kosa akia. Ao ary fa ekeko indray izay e! Mba sambany akia nidirana eny izany vavako izany ry Malala a! Sady vitanao natsiro be mihitsy ilay izy. Tsy hainao angaha fa spécialité-ako ny fandrahoana sakafo anie e! Fa izany aloha eo ihany e! Fa varotra inona moa izany ilay ho ataontsika roa ity? Ese! Mba ilay sakafo aloha lesy ankafizina fa aza vilivily amin'izany ny saina a! Rehefa avy eo izany atao dinika ambony fandriana. Ka mandeha kosa ange ny fotoana e! Rahampitso izao tsika tokony efa haka entana ho amidy. Ny anao koa izany, izaho ary nieritreritra hoe. Hoe ahoana? Resaka sakafo masaka toy ny vary sy laoka na composé sy lasopy ireny izao no atao fa ireny anie izao no hitako hoe mandeha be e! Ka izay hitanao fa mety re no atao e! Dia aiza moa izany tsika no hanao an'izany? Sa atao varotra mandehandeha ve? Fa sao dia heverinao fa maivana ary izany vary sy laoka izany e! Izany ve dia zaka hoentina mandehandeha? Ka sitrany ay hofa tsena tsy miala f'ianao koa o! Ny hofan'ny tsena fotsiny ange izao k'efa manodidina ny 100 f'ianao nga ahoana? Vita foana izany rehefa mandeha ny tsena e! Ezahana atao tsara fotsiny ny zavatra atao dia milamina io. Fa raha sendra tsy mandeha ny tsena ny voalozako! Ny kivy fotsiny ny voky ampin-tsakafo fa zara raha misy ny lafo. Mangina ny vavanao fa mahatsiravina ka. K'izany ko. Aiza moa ianao nahita asa ko. Toa ampiana lafy ratsiny daholo izao rehetra rehetra atao izao. Tena zao ary ny anao le efa nahiko. Jereo ange raha tsy vao olona roa zao nisakafo tato e! Ny andro nefa ity efa amin'ny folo maraina. Ka vao mamolaka kosa anie e! Ny andro rahateo mbola tsy ora fisakafoana. Na zany kosa aza e! Tokony efa mba nisy maherin'ny 15 farafaharatsiny zao nisakafo teo. Ka vao mamolaka hoa rangaha ty fa ianao ve tsy mahalala teny gasy e! Ary mangina aloha fa iny misy olona tany misakafo. Aleo ianao handraisako azy ary e. Mianatra manokana amin'ny fomba fandraisan'olona aho. Aa, mba ianao handraisako azy e. Fa za vehivavy mahay miresaka kokoa noho ianao. Azafady, mbola miresaka angaha nareo izany? Saika andeha mantsy raha mbola tsy afaka mandray anà nareo. Miarahaba madama a. Azafady fa vao miana-draharaha ny tena e. Eka, inona hono ny azonay anampiana anao azafady? Tsy maninona re ramose kely a. Inona avy ny laoka tiako ao azafady? Laokanay angamba no ato ry madama fa tsy antsika a. Mividy ianao vao afaka mihinana. Hisakafo anie no anton-diako eto aminareo ry madama kely e! Noho izany dia mila fantatro daholo aloha ny laoka misy mba hisafidianako izay tsara. Mba regleo ihany ity vava avoakanao ity ry Lalaina a! Azafady re ry madama fa somary mananinanina kely izay hoa io vadiko io e! No le hanina mananina ao aminy. Tena azafady tompoko ô! Reto avy ara ny laoka misy ka henoy tsara e! Mba mahasosotra koa zany raolona ka! Jereo raha tsy miangolangola mate hamelaky ny daka be. Ka iza amin'ireto ary no mety aminao e? Humm, aleo trondro ny atao e! Dia ataovy plat iray an! Ohatry ny ahoana moa izany plat iray izany azafady fa bota be ny lohako madama a! Iray vilia re izany a! Mba hafa koa ny fiainan'ireto mpivady ireto izany ka! Ilay ramatoa iry mitanondrika no miha-saro-tapiarony angamba! Ilay ramose toa misabadidaka ambony ambany mampiomehy. Inona kay no mahazo vary ry mademoiselle Manjakely? 1500 dia 2000 tompoko. Hay, mba anaovy ary e! Ataovy 2000 dia henakisoa re atao laoka. Hay, dia inona aloha no atao fangarony e? Tsaramaso sa anana tompoko azafady? Inona izao no hitanao hoe metimety amiko? Asa. Ataovy tsaramaso e! Ataovy tsaramaso akia. Hay, asiako roniny an! Eny e! Reto ary ny sakafonao dia mazotoa e! Misaotra akia, mba tsotra sady manja koa izany raolona ka! Mba olombelona ary ve niteraka an'itony sa anjely e? Aleo rangahy mba mampiresahana. Aiza ny fijery le rangahy ty anao koa e! Tena hoe mandinika ambony ambany mihitsy. Azafady anie mademoiselle Manjakely e! Sendra mba misy rano kely aloha akia. Efa eo akaikinao eo anie ramose e! Afaka sotroina io ka! Ka le mba atolotrao mihitsy anie no tiako e! Ianao koa izany! Aty ary e! Aa! Ka mba le rano raisina ramose fa aza ny tanako no lalaovinao eo ka! Tratran'ny vadiko amin'izao eo ianao ka hita angano anie e! Hay ve fa manambady ianao e! Mahay mampijery angano ianao e! Ka ao ary ho tohizana ihany fa mba te hahita an'izany angano izany aho e! Ramose hoa, mialà ianao ka! Mialà marina e! Maninona koa ary izao raha tsy dia mahavila be ohatran'izany e! Tero ny volanao fa voky aho e! Raha hiala iny dia famerina. Rahampitso indray an! Izay fa lasa a! Ah! Oay! Dia lasa tokoa ilay ramose ary naveriny aty ny famerim-bolany. Aleo koa handeha any fa olona tsy mahay mipetraka tsy. Fa ohatrinona tokoa ary izay ny lafo ato e? Ao hijerena. Kay kosa e! Vao 2008 ve miaraka amin'ilay nomen'ilay ramose teo iny? Humm! Mahakivy kosa rangahy izany tsena izany a! Aiza ve ka efa ho herinandro no nivarotra nefa mbola tsy mahita mangirana ihany. Aa! Tsy aritra an'ity eto kosa aloha za e! Ho fatiantoka lava eto ka farany ho banky eto ny hiafarana. Inona ary izany no zavatra tena hoe mandeha sy mety atao e? Ity hotely ity tena tsy mety ka. Ah! Andraso fa hitako ny hevitra. Mba rehefa zavatra iray hoa ny atao dia iny no ezahana hahatsaraina mba hampandroso fa tsy hoe manao zavatra hafa dia rehefa hita fa tsy metimety iny dia hiova zavatra hafa indray. Na dia efa hita fa maty antoka lava aza ve rangahy ity dia mbola hikirizana eo ihany koa? Raha tsy olona tsisy saina sy tsy mahita atao ny olona ko hiaritra an'io eo. Lalaina a! Mila fiaretana akia ny asa vao ahitana vokatsoa a! Aa! Tsy vitako tsony hoa ny hiaritra an'io eo e! Rehefa tsy vonona hanao épicerie ianao dia aleo rangahy misaraka any a! Zay indray ianao ry Lalaina a! Dia ahoana izany raha tsy mandeha indray ilay épicerie ho atao ary? Ka na tsy mandeha aza anie ny tsena dia tsisy zavatra atahorana sisa eo e! Fa le hotely anie lesy ka vao tsy lany ny vary dia ariana e! Dia faty antoka aloha iny. Tsy lany ny laoka dia ariana, dia mbola faty antoka indray koa iny. Aa! Tena mankaleo be ny mieritreritra azy ka! Dia aiza indray ary no hanao an'izany tsena izany e? Eo amin'ilay nanaovana hotely eo ihany ka! Eo mantsy be olona mandalo sady mba be tanàna koa. Io koa no mba mora ny hofany e! Sady kay ary tsika aza mbola vao herinandro mahery moa kay izay no teoko. Hay, ka tonga izany dia amboarina aloha io rahampitso e! Ka inona avy moa izany no entana amidy ao? Ireny entana ilain'ny olona andavanandro ireny ka! Ohatra hoe. Vary, sira, menaka, sy ny sisa e! Ka ianao izany aloha rahampitso a, tonga dia maka ny entana ilaina rehetra. Dia izaho kosa hividy azy dia hanamboatra an'ilay tsena ao. Hay! Tiako anie ity vadiko ity e! Ao aloha atao bisous kely mihitsy. Mouah! Miarahaba ramose a! Salama tompoko. Nga nareo tsy mivarotra vary androany? Tena tsy manao hotely intsony zay madama a! Andeha hiova zavatra hafa aloha fa tsy manambina hono le hotely hozy ny madamako e! Zany ve ry se? Nefa tsy hoe miditra amin'ny fiainanareo aho aloha fa tsy dia mety loatra ry se izany miovaova zavatra atao izany a! Ka za nge madama tsy tompon-kevitra ao aminay e! Dia ze mety amin'ilay madamako ihany no tanterahana fa raha vao tsy tanterahana ny zavatra tiany a! Dia lasa misaraka izay. Nefa ange madama tena tsy foko hisaraka amiko mihitsy iny vadiko iny e! Dia tsy mba afaka ny haneho ny hevitrao kosa ve ianao e? Izany ange no mampivady ramose e! Mifaneho hevitra, mifameno, mifanampy sy ny sisa e! Za ange mba maneho hevitra kely ihany indraindray madama e! Fa tonga dia tsy mety ny ahy izay lazaiko fa nen'le vadiko ihany no tonga dia mety be mihitsy madama a! Aa! Tsy ho resiko doika eto angamba ianao ramose a! Tianao loatra ny vadinao ka na efa hita izao aza fa mba manekady dia ho ekenao ihany ny heviny. Ka ny hevitra hitany ange madama hevitra mitondra fiadanana daholo e! Hey! Raha tsy izy izao tsy nahita hoe aleo épicerie indray no atao eto fa tsy mety le hotely. Humm! Aleo angamba aloha za handeha ramose a! Tena ohatran'ireny azon'ody ireny ianao ka tsy hitako izay hanaovana anao. Aza matahotra anefa fa vonona ny hanampy anao aho raha sendra lavo ianao any ho any e! Afaka mandeha ary ianao e! Ary tiako sahady ny mampahafantatra anao fa manomboka rahampitso dia vary manta sy laoka manta no eto aminay fa tsisy vary masaka sy laoka masaka intsony. Lay! Kaleoana sady koa ty teny ity izany a! Izany raha mbola nisy nividy na dia olona iray monja aza teo. Ody ô! Misy gauloise ve madama azafady e? Ny gauloise? Inona koa no dikan'izany? Fa manany ihany ve ianao madama sa ahoana a? Mpivarotra épicerie ve ianao dia tsy hahafantatra gauloise? Sao heveriny fa mpaminany ary aty ka hahafantatra izay rehetra teneninao? Fa inona no mampimenomenona anareo ato e? Raha tify le ty e! Fa nga ato lah no mipetraka? Eny letsy a! Io ange ny vadiko e! Kozy ve? An! Ary tsy koboko mihitsy a! Dia faly mahafantara anao zany madama. Misaotra! Hay mifankafantatra nareo? Efa hatramin'ny mbola zaza dia nandalo teo koa ny tanora dia efa manakaiky ihany koa ity ny fahanterana, mbola mifankafantatra foana izay sy Laza ry Lalaina a! Hay ve? Ka sendra fantatrareo aloha izany hoe ny goal ho azy izany fa izany anie hono ny zavatra tadiaviny eto e! Sigara gauloise lesy no anontaniako azy dia hafa mihitsy ny andraisan'ny vadinareo azy ko! Hay ve sigara ilay resaka eto e! Nefa na izany aza tsisy an'izany goal goal ho azy izany ato ka! Manimba ny ady vava sy mahatonga ny homamiadan'olo izao ireto misy ireto. Taolana lesy ny nify ka mihomehy raha tefy e! Sendra mbola tsy tokony hataonareo ary ity épicerie ity fa zavatra hafa atao e! Ka za ange letsy efa mba niteny ihany hoe aleo aloha mifikitra amin'ilay hotely fa io no tsy nety e! Ko raha tsy olona adala ko hiaritra faty antoka isan'andro eo e! Ity épicerie ity koa aza manomboka rahampitso dia hikatona ihany koa. Izany no midika fa leo aho, leo! Dia tsy mba hifikitra amina zavatra iray mihitsy izany tsika sy ianao ity ry Lalaina a! Aiza ve ka miova isan-kerinandro ity ny zavatra atao? Ny vola fotsiny no lany hanamboarana tsena isak'izay mihetsika. Tombony no mba tadiavina kanefa ny aty am-paosiny indray no manaraka tsikelikely. Hainao tsara mihitsy koa izany manazava anazy izany an! Ary ny hanampiako kely an'izay fotsiny dia hoe mety mbola tsy anjarantsika angamba ireny vidy ireny matoa miovaova toy izao ny sary e! Aa tsisy hoe tsy anjara akia ry Lalaina a! Mila fikirizana ny zavatra atao vao ahitana soa. Aa tsy alina hiandry an-dRazaka tsy hivalana mihitsy aloha aho e! Ny azy efa hitako fa zavatra mandeha sy misy tombony be ihany izao no ketrehako. Ary aleo izany ho any ka! Fa manao bara marina lesy izao no tena mety a! Izany ve? Tena marina e! Ny vola ato anefa izao 50 alina sisa. Izany hoe tsy maintsy ho any ambanivohitra aloha izany tsika roa e! Dia mba hivarotra tany anankiray indray mba hananganana bara. Oh ry Lalaina a! Fa ho haringana daholo ve aminao ny tany any ambanivohitra e? Dia aiza no hivantana raha sanatria ka resy aty? Fa ianao ve mbola mieritreritra ny hody any e? Raha za aloha an, dia tsy miala aty za. Ka na efa hita ara ve fa ho quatre midi mbola hijanona aty ihany ianao? Dia miketrika rangaha aty mba tsy ho tonga amin'izany an! Ary ela izany fa hivarotra ve aloha ianao sa tsia e? Ssss tena aleo kosa aloha dinihana tsara ry Lalaina ka! Ay! Dia diniho milamina eo ary izany ny anao e! Aleo haka ny entako dia handeha! Za moa mba inona eo anatrehanao? Zay e! Indray ianao! Zay indray! Ka hivarotra ianao sa tsy hivarotra an'ilay tany? Hum eo ary e! Aza mandeha fa mivarotra aho zany ko! Miarahaba ramose a! Manahoana? Hay ve niova bara indray ilay épicerie teto e! Nefa izaho io saika hividy zavatra ko! Angaha moa hita ry madama kely fa tsy anjara angamba hono ilay épicerie dia novaina an'ito indray aloha e! Humm! Tena mampalahelo ahy ianao ramose a! Fa ahoana? Dia izay zavatra lazain'ny vadinao rehetra izany na mety na tsy mety dia ekena daholo? Dia mba saino tsara izany hoe aiza ny hiafaranao raha izao no mitohy. Ka ka tiako loatra ange hoa le vadiko iny e! Ramose a! Raha olona tena tia anao koa izy a! Mety mba misy na dia kely aza ny hevitrao mba ho toavina fa raha za mijery amin'ny fomba mahintsy aloha dia ho tsoriko ny ato an-tsaiko fa tsisy fitiavana angamba izany e! Olona manao havana raha misy patsa fotsiny izany raha tianao ho fantatra. An! Dia inona ary hoy ianao no ataoko eo e? Humm, izao ary e! Raha mbola tsy miaritra amin'ity bar ity izy an, dia aza manaiky intsony ianao ny hovanao zavatra hafa. Teneno izy hoe aleo ity no hikirizana hatramin'ny farany, fa tsy maintsy ahitantsika soa ity hoe rehefa ela ny ela. Humm, dia ahoana izany raha hisarahana eo aho? Raha olona tena tia anao hoa izy an, tsy sahy hisaraka aminao izany. Izany ve? Fa raha tena lasa moa izy dia mihevera izany ianao vatana fa tsy tia anao akory izy ko. Zay aloha ry se fa lasa a! Ataovy toy ny voankazo an'ala izay nolazaiko teo a! Tele moa ny mamy dia ario raha nisy nangidy. Eny ary fa dia misaotra anao e! Ohatran'ny misy marina ihany ny tenin'iny madama kely iny e! Aleo aho hijoro amin'izay ka! Tsy ataoko imason'olona aloha fa anarana izay tsy lalaina ato ny mpivady. Nefa dia tsy mba misy fanehoam-pitiavana akory na dia minitra iray monja aza. Tsy le ankizy ny raty vitsy aloha izany e! Hum, tena izy iny ka! Manja lamba izany raha olombelona ka! Jereo nge izany familany raha tsy midoladola mahafatifaty ery e! Mandeha ny ankavia dia misy fo midobodoboka aty, dia miroso indray ny havanana, dia tena mitroatra tsy azo tanana, fa aleo somary andeha mafimafy kely dia ho tratrariko e! Manao ahoana ianao madama kely e? Fa andeha ho aiza izy izany? Oay, salama tompoko. Hay ve ianao e? Ilay naman'i Tefy fahazaika hatramin'izao moa ô? Ah, tsy dia hoe mpinamana be mankaiza akory izay mitsam ka. Fa za moa mba filan'ilay rivotra raha misy lany vola sy ny sisa e. Izy mantsy iny efa fantatrao ihany ko. Kay ve e? Eh, fa raha tsy maika ianao, tsy aleo aloha mba hiditra kely ato amin'ny resto ato? Ka, ka za anie tsy manam-bola hividianana zavatra ao e! Sakafo ao zao mino mihitsy fa tena lafo, na tena lafo vidy daholo e! Andao akia fa za no miantoka a! Andao! Zany an! Ndao ary e! Dia tsy ela anefa fa maimaika za io! Eny akia! Dia ao mba somary mifampitantana kely isika roa e. Aiza fitoboko ny foko vao niraisiko ny tanako e. Tena ohatran'ireny hoe mitsingevaheva ireny aza. Ka ahoana? Afa-po ve aloha sa mbola hanampy sakafo? Tena afa-po be fa misaotra ry se a! Dia hoe se mihitsy ve? Fa atao iza indray ary e? Oay! Izany le hira tena tiako be. Fa afaka miara-mandeha amin'izany ve aloha tsika roa e? Dia ahoana re izany e? Tena tsisy hery afaka hanoherana azy intsony aho marina. Efa niraisiny ny tanako roa dia nataony eo an-tsorony. Dia nifihiny aho avy eo. Ho aiza ny hasambarako e! Tena manaiky an'izay rehetra ataoko anazy le madame ty a! Izy aloha dia tena lafatra e! Aleo rangahy rehefa natomboka dia faranana. Eh, tapitra le hira. Eh, tapitra fa angaha ianao mbola te handeha aloha e? Aa, aleo aloha izay e! Mafana be aho mantsy ko. Dia aza finina intsony moa aho e! Tena mafana be ho'a za. Lalaina. Ahoana izay? Avy dia ho vataniko any ity ve izany ay? Avy dia vataniko any ity fa izay lalana ihany rangahy lalana e. Io! Ahoana hoa? Tia anao aho ry Lalaina. Tena hoe babonao aho e. Io ary ilay efa nahiko. Nefa inona moa ny olana e? Sady za sy Tefy rahateo koa olona tsy mba mifanambina angambako. Aiza ka izay atao rehetra ve rangahy ka mandamoka daholo? Eho! Miandry ny valin-teninao ingahy e! Aleo aloha letsy za hieritreritra tsara. Zany ah! Ok ary e! Dia afaka mandeha amin'izay ve aloha ve za e? Eny e, fa aza atao ela fotsiny raha mety e! Ary andao amin'izay ry tsika andeha e! Fa mialohan'ny hisarahantsika eto aloha dia afaka mba manoroka an-dry ve aho aloha e? Ao ary fa tsy maninona e! Ao ary e! Oay le ty Ka tsy le madama kely ry amin'ny telo arivo iny vao nokambandy io e? Sa io re zany ny vadiny e? Nefa raha olona mpivady hum tsy possible mihitsy zany hoe hifanoroka ety ankalamanjana ety zany ka. Karazan'ny olona miodina izany ity sipa ity fa aleo anaovako azy ka. Ao aloha somary arahana moramora aty aoriana ity alahany ity. Miarahaba madama. Miarahaba tompoko. Ianao ilay mpivarotra hotely eo akaikin'ny cité Itaosy iny e? Izy indrindra fa saingy tsy hotely intsony ny eo izao fa efa bar ramose a. An? Oay, taiza moa no nahitako an'ity olona ity? Izany ve akia? Eny tompoko. Ka tsy izany fa misy resaka tiako atao aminao izay e. Tsy aleo ve aloha tsika mba hiditra atsy amin'ny resto kely atsy dia any no miresaka tsara amin'izany e. Ka tsy izany fa somary maimaika kely ange izaho io e. Tsy aleo ve amin'ny manaraka e. Ao moa mba zao e. Izany hoe tsy hitazona anao ela fa vetivety ihany e. Ao fa alefako taxi ianao rehefa avy eo rehefa mody raha maika e. Fa resaka inona anefa izany e. Andao aloha dia ho hitanao e. Tsy indray aloha dia tsy hanilako ny rano raha tsy manaiky ahy. Fa azafady aloha, amin'ny firy kay izao? Ehe, vao amin'ny 12 mahery akia izao ah. Zavatra mbola ho ela anie ny andro vao hariva e. Ka ahoana re izany e? Fa resto aiza aloha no andehanantsika e? Io fa nanaikitra ny trondro. Ah, andao somary hivelona kely dia etsy aoriana etsy e. Aa ka, andao hijery hafa fa ohatran'ny tsy azoazoko aloha ilay eo e. Andao ary e, sady izay tianao koa ange no mety amiko e. Oay, tena tsara be tompoko fa mankasitraka. Hum, ary aza asiana an'izany tompoko tompoko izany moa e. Ataovy fotsiny hoe dona dia vita e. Ka fanajana anie izany e. Nefa raha tsy mety aminao dia tsy maninona ary e. Oay akia izany fitsikinao e. Tena hoe lafatra sy mampalo ny foko avy hatrany. Aiza koa e! Fa inona amin'izay aloha izany resaka hoe ataonao amiko izany ka? Aa tsy dia misy resaka ho ataoko aminao izany anie fa nahita ny hakantonao fotsiny aho dia mba te hiara-hisakafo sy hiara-hifaly aminao e. Hay ianao mandainga fotsiny izany e! Hum, aleo handeha raha izany fa tsy. Inona ary ity miakatra be ity e? Zavatra hahasoa anao anie nitondrako anao tato fa tsy izany e! Ny sakafo ve moa tsy hahasoa e? Fa ilay lainganao mihitsy anie no tsy tiako e! Ka raha tsy nanao lainga masina kely anie aho zao dia tsy nanaiky ianao e! Ka zao ary no izy e! Mihaino anao ary aho e! Tsy afaky ny hifampiresaka ela eo tsika raha maika ianao fa ty, ty misy phone omeko anao ty dia aleo tsika any no miresaka e! Zany an? Ah! Ho aiza ny hatsarana phone e! Sady ngeza tsara izy izany! Iphone ny soratra eo aminy. Hum, iny e, raiso iny e! Dia zao an! Reto misy vola ataonao goûter sy crédit ihany koa. An! Fa andrekako ireto vola tena hoe betsaka. Kay olona mpanakarena be kay ity olona ity. Dia ahoana re e? Ho raisina ve ireto zavatra omeny ahy ireto sa tsy ho raisina? Raha ho raisina dia ahoana anefa ny hanafenana azy amin'ny tefy? Nefa maninona koa moa raha hisarahana any ilay tefitefy iny e? Olona bandy tsy hanahaka mihitsy iny. Iny ve no ataoko hibahana ny lalako eo? Raha alina ny andro dia mety hoe variana mitazana ny fitaratry ny kintana ianao an! Fa saingy mbola atoandro izy ity kanefa dia ohatran'ny lasa lavitra be izany. Azafady re e! Tena ny fonao ve no nialoranao anah andreo? Tena ny foko manontolo noho ny fitiavako anao akia. An? Zany oa! Tiako ianao. Ary raha manaiky niaraka amiko ianao dia ho ataoko sambatra raha samy sambatra. Ha! Za zany zao le olona indroa nahita fahasoavana tahaka ny olona avy natao batisa dia avy eo indray ho raisina ho mpandray? Aleo aloha tonga dia ekena any ity fa sendra mivotsitra eo daholo ireo zavatra ireo vao loza e! Eh oh! Aza mandeha lavitra be eo aloha fa le ezaka teo aloha valiana e! Hoe ahoana moa hozy ianao teo azafady? Iny izy fa nitsangana dia nanantona anà. Oay! Iny fa nifihina mafy ahy. Oay izany fientan'ny foko e! Ny tenako mangirisina be daholo. Tena lasako ny fahadiovan'i Lalaina marina ary tsy nampoiziko mihitsy. Fa ahoana ary izany? Izy anefa olona manambady tsara mihitsy. Ary tsy vitan'izany fa mbola nifanoroka tamin'ilay bandy ihany koa tamin'ny atoandro. Sa izay no ilay hoe mihevaheva aminy? Ny ao an-trano tsy nomena fa ny any an-kafa indray no nahazo. Ee. Aleo aloha izany hoa f'efa maty aloha iny baolina e. Ny tohiny sisa no andrasana. Dia izao ve ianao ry Lalaina vao miditra ny trano e? Efa tamin'ny enina maraina ianao no niala teto. Sady amin'izay tsy hoe lalana lavitra akory ny nandehanana. Etsy Anosizato. Na nandeha tongotra aza angamba mety tamin'ny folo tany ho any dia tonga. Nefa izao efa amin'ny firy? Tsy efa amin'ny enina latsaka indray angamba? Fa mbola taiza ianao io e? Valio ah! Za kely aza anaovana sermona be a! Matoa aho zao vao tonga dia izay izany vao vita ilay zavatra nataoko tany. Mazava aminao? Tena kivy aminao ary Lalaina ka! Hiresaka amin'ny tompon-trano aho hoe miandry kely aloha ny hofantrano fa mbola nisy nanahirana kely ve dia handaniana 12 ora? Tapak'andro! Ka ahoanao inona anefa nalaniko tany koa aza ny 24 heures e! Ary ela izany ry Tefy fa zao a! Henoy tsara fa teny gasy tsy miverina indroa ty a! Eny ary e! Mihaino anao aho malala a! Dia aza masiaka be toy izany moa e! Ny mety angamba ry Tefy dia aleo faranana manomboka androany ny antsika sy ianao a! A! Fa loza inona koa ity lazainao ry Lalaina a! Mifona aho ry Lalaina a! Mifona aho raha nahatezitra anao ilay noteneniko teo a! Ao fa lelafiko ireny faladianao dia aza ilaozana ahy e! Tsy mandray fifonana aho ry Tefy a! Mifona aho moa e! Efa hevitra tapaka ny ahy ka na hitomany eo ianao na ho torana eo ihany koa ary tsy rarahako. Soa moa e! Hiteny an'izay ihany koa anie ny anton-diako eto sisa fa veloma ianao e! Izay ifanarahanao sy ny tompon-trano any sy ny forongonao ao. Lasa! Lalaina a! Lalaina ao amin'ny ferena. Tena tiako ange ianao ry Lalaina e. Dia, dia sahanao nilaozana tokoa ve ry Lalaina? Eny e, bandy mahantra ahy e. Mahantra ka voafilafila. Tsy mba mahita fitia eo imason'ny tiako. Resy ahy e. Resin'ny fiainana loatra. Aiza ny tany alehako e. Nefa kay moa za olombelona nampiana saina hikatsaka sy hikarokaroka ny mahasoa ahy, nomena hery mba hahafahako manatanteraka ny vina iriko, ary nomena vatana mba hiatrika izay rehetra atao. Ireo rehetra ireo mitambatra no entina handresena ny fiainana. Aleo aloha hitsangana eto ary aho e. Ao hoe andramana henjanina kely ny hozatra. Ao tsara izaho e. Hijoro sy hiatrika manomboka androany ary mbola hifankahita isika sy ianao ry Lalaina indray andro any a. Maraina ity ny andro. Aleo aloha hifoha eto dia hamoha tsena. Oay, hay ve efa miandry ahy ato ianao e? F'inona no ataonao aty vao maraina be? Dia tsy misy fiarahabana akory ve fa avy dia fanontaniana be? Azafady ary e! Manahoana ianao dia inona ny vaovao? Salama tsara ry se a! Fa tsy izany ho'a fa nahita ny vadinao izaho omaly hariva be. Teo eo amin'ny tamin'ny enina sasany teo angamba iny. Dia nahita azy ianao dia naninona? Otry! Toa ohatry ny lasa tezitra izany re ianao izany e! Tsy izany akia fa misaraka izay aho. Tsy mety aminy intsony hono ahy e! Leo hono izy. Mahantra angaha ry Tahiry e! Tefy a! Inona ary ity ranomaso ity? Mitraka fa lehilahy moa ny tena e! Lasa lalaina aho. Tsy mahavita inoninona izany ny ranomasonao ry Tefy a! Ataovy matanjaka ny saina sy vatana dia hitafio ny fikirizana fa tsy misy olona nateraka ho resy izany moa e! Moa koa tsy misy olona nanana tany an-kibon-dreniny izany fa mikiry vao tafa ary miezaka vao mahatratra ny tanjona ho kendrena. Sambatra raha samy sambatra loatra aloha ny kibon'ny toerana aty ry Tahiry ka! Sambany aho mba nisy nampahery toy izany indray teo amin'ny fiainako fa tena misaotra akia. Tsy misy fisaorana re izany a! Fa mbola maimaika lesy za io fa aleo aho manaraka indray tsika no miresaka. Izany Tefy a! Eny ary e! Sady za koa mbola hanadio tsena aloha dia hanohy ny asa indray rehefa avy eo ko. Hum, mazotoa ary Tefy e! Ie! Ndry! Olona farak'izay malefaka kely izany moa dia samy lelalaina iny no nandao azy ko! Tena adala izany raolona a! Mahita izay manary joker ve rangahy? Tefy! Hum! Toa ohatran'ny manam-pitiavana azy izany aho. Oay! Lalaina malalako, makaiza maraina izy izany? Bonjour Ela. Angaha moa hoe makaiza fa mba mandehandeha e? Fa angaha tsy mivarotra e, an? Efa nilaozan'ny taona 2023 izany varotra izany. Kozy ve? Hum, dia inona izany izao no atao aty ka? Za nefa nifindra ety e! Atsy ambadika atsy ny tranoko. Hay! Dia ao izany Ratefy izao sa? Izany tefitefinao izany koa efa nafoiko toy ny maty e! Tsy mahavita intsony ary Laza a! Tsy mahavita azy mantsy ka tsy ilaiko. Sady mpivady tsy mifanampina anie izay dia naleoko nifarana namaly ny aminay e! Tena basy tsara daholo ity fa aleo raisiko dia avy dia tonga dia vonoiko avy hatrany ny baolina. Occasion tsy misy ohatran'izao. Izany ve akia? Dia ahoana izany ilay fangatahako tamin'ry omaly iny ka? Ilay hoe inona moa izany fa tsy tadidiko? Mody fanina indray lalaina. Azafady re e! Fa tena matotra tsara ve aloha elah e? Oay! Tsika izany efa hatramin'izay mihitsy no tena matotra fa hafa ange Ratify e! Hay! Ka manaiky ary aho raha tena vonona sy matotra ianao e! Hay hanaiky anao. Iza koa no haka vady anao eo e? tsena ramose a! Mangingina re e! Oay, azafady fa variana loatra koa aho. Kay ve ianao ihany no tao e? Dia ahoana? Inona ny vaovao any ivelany any? Tsisy vaovao re any a! Fa afaka mandroso ve aho aloha e? Ah, ka, ka, ka tery ange ny ato amiko e! Tsy mbola roa. Tsy hitanao amin'izao ve e? Ka tsy eo aminao eo nge zany niditra fa any amin'ny chambre-nao any e! Antenaiko mantsy fa misy asa miandry vehivavy ao izao dia mbola tsy vita ilay izy hatramin'izao ô! Ka, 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 ahoana re izany e? Aleo moa mba amin'ny manaraka ianao vao mandroso raha mety e! Tsoriko aminao mantsy fa tsy mendrika anao ny hiditra ao amiko ao. Na ny seza ipetrahana aza mantsy, hum, tsisy akory ange ao e! Nefa tsy maintsy handroso aho e! Hijanona aty aminao mihitsy aza raha ny marimarina kokoa e! Aa kosa ry Tahiry a! Maninona? Tsy zakanao ny matory eo ambony dalahy izany fa mandehana vonjeo ny kidoro éponge. Efa miandry anao any aminareo any ka! Mandehana hoa! Tsia ry Tefy a! Ary ao mba vohay aloha ilay varavarana hidirako ka! Maika hikarakara ny sakafontsika mianadahy. Haingana ianao! Tahiry a! Tena menatra ange aho hampandroso anao ato e! Tena marina e! Ho averiko aminao ihany ry Tefy a! Fa tsy nisy olona nanana avy tany an-kibon-dreniny izany hoa! Niezaka ny mba hanana ny olona tsirairay vao nanana. Dia gaga ny sasany raha mahita ny sasany afaka avy eo nefa samy mpitana angady izao ihany, samy mpitondra taxi be izao ihany, dia samy mpivarotra izao ihany koa. Dia inona ary no anton'izany hoy ianao e? Satria ny olona manana finiavana sy fikirizana ary faharetana amin'ny ataony e! Na mafy aza ny asany an, dia ho entiny sy ataony am-pifaliana eny ihany iny dia avy eo ahitany soa azy. Fa ny olona zatra mihevaheva ka andrakandramana atao daholo izao rehetra izao, dia tsarovy fa tsy ho afaka na oviana na oviana izany. Fa ny kely azo indray aza ny manaraka. Oh, fa inona ary ny mahazo anà ry lanitra? Oh, tena henjana koa izany an! Sady ilay vary mangotraka ao am-bilany eo mihitsy ary no tena tsy zakako ny fofony. Inona re ny mahazo anà e? Inona no ilanao ahy e? Maika be sa. Dona. Ahoana izay rahavako a? Be, be, ahoana re izany e? Ho sanatria ve ka be voky ratsy ity? Ao moa teneno fa aza mampitaintaina ohatran'io e! Ka tsy izany ry Dona fa bevoka ange izahay e! Bevoka anao? Inona ity loza lazainao? Fa bevoka ahoana ianao e? Ianao anie manambady e! Dona a! Fantatrao tsara angamba fa ianao anie no nanolorako ny fahadiovako e! Na dia hoe nanambady aza aho. Ka mazava ho azy izany fa ianao no rain-janako. Hum! Tsy mino an'izany ary kala ratsy ity a! Ary eo ianao fa lasa e! Vehivavy lehibe tsy mahatandrin-tena. Dona a! Andray! Mamy ihany ve ny fampizarana dia izao ny setriny e? Tsy raharahako na mamy na mangidy e! Ary veloma ianao fa tsy te hahita ny salovan-tavanao intsony aho ka! Aza mandeha ianao hoa! Dona! Dona miverena moa e! Miverena hoa! Dona! Andray! Lasa ihany izy marina! Dia atao ahoana re ity zaza ity izany e? Tena lozany aho izany! Aleo fitako ny hevitra. Iza koa ny hanimba avenir amin'ity eo sahady? Tena tia voaloza le ty e! Tena tsy afaka esorina hono ity zaza ity hozy ny dokotera fa mety hiatratra amin'ny aiko hono raha manala an'ity aho. Andriakaiky o! Inona re no ataoko amin'ity e? An? Tena nidikizo ihany aloha aho nanaiky ny langolangon'ilay Radonandoza iny e! Tsy vanona tsy. Izao za ity mitondra kitra noho ny nataony kanefa tsy raharahany akory. Very hevitra aho. Tena ho simba amin'ity zaza tsy nirian-doza ity mantsy ny avenirako ka tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra haingana aho. Hum. Dia ahoana? Ka maninona moa izany raha saringotra amin'ilay laza iny indray ity zaza ity e? Hum? Tena mety izay. Aleo anaovako azy fa haiko tsara. Kely. Hein? Fa nga tena kely hono za zany e? Tena lasa mihetsiketsika ange Tahiry zany tato ho ato e! Jereo ange izy raha tsy hoe tena lafatra e! Ary tsikaritro ihany koa fa tena mazoto mankato amiko izy isan'andro. Mijanona ato amin'ity mihitsy aza moa ilay raiko. Inona ary no anton'izany e? Fa nga dia tena niraisina tam-po tokoa ilay noteneniko teo e! An? Toa lasa variana be mantsy ko. Azafady ary fa nisangisangy ne ahy e. Hum ka, zavatra hafa mihitsy no nahalasa ny saiko teo fa tsy maninona re a. Hay ve e. Afaka mandroso ve aho? Angaha moa izany mila fahazoan-dalana intsony fa tonga dia midira e. Tena mahasarika ahy loatra ity tovovavy iray ity ka. Marina e. Tsy mba miova izany mihitsy izy na dia maloto kely aza ny ato amiko ato. Fa maninona hoa Tefy no lasa varimbariana izany e? Fa misy olana angaha? Aa, aa ka! Tsy misy olana ry ahy fa ny tsena no mangina be e! Izany io? Ie! Ka izao ary ry Tefy a! Fa io laza inona koa ity e? Jereo raha tsy hoe eto amin'ny foko mihitsy no mipetraka marina a! Aiss! Tena ila maka tratra ihany koa izany fitobotoboky ny foko izany marina a! Fa mihaino ahy ve Tefy izany e? Tsy tsy henoko tsara fa ahoana hoy ianao? Novidiako antsika hoa ity trano ity. Dia ity misy taratasy mila ny sonianao. Efa ireo daholo ny sonian'ny vavolombelona sy ny tompon-trano ary nenà fa nenao sisa no tsy eo. Tahiry a! Aza anaovanao sangy ratsy ohatran'izany kosa moa e! Sangy ratsy izany ry Tefy a! Ho amboarintsika ity trano ity an! Dia ho ataontsika building be tsara tarehy be. Dia tsy mivarotra barakely mampalahelo toy izao intsony ianao. Fa inona indray izany no atao? Hanokatra orinasa lehibe eto isika dia ataontsika hoe Société Fiaretana ny anarany e! Izany an? Tahiry a! Dia ho esorinao eto aho izany? Miangavy moa re! Mandehana mijery toerana hafa ianao fa eto ange aho no mba afaka mivelona sisa e! Ity sisa no tsena mba mora indrindra ny hofany. Dia ho aiza aho raha ho esorinao eto indray? Tefy a! Eto foana anie ianao e! Tsy azoko Dia izany. eto ihany koa za. Aha. Hiaraka hanangana an'ilay orinasa isika e. Hum, ka ahoana? Tianao ve ity toerana nitondrako anao ity? Ie, tena tiako be letsy fa merci a! Sady mahafinaritra be mihaino an'izany feom-borona izany e! Ohatran'ny hoe mahatafavoaka feo mihira mihitsy ny feony rehefa mitambatra. Izany mihitsy! Kanto loatra ity zavaboary ity ry Lalaina a! Ary izany ange no itondrako anao aty e! Mba hijery ny vorona mbola tsy hitanao hatramin'izay. Ohatran'ny tsy raitra izao an! Mbola tsy hitanao fa mety hoe efa hoe renao hoe Railovy ilay mpanjakan'ny vorona fa ary ao ilay izy dia io hitanao mivantana io mihitsy. Ah ndray e! Hay ve ka sady tsara anarana no tsara tarehy no tsara feo toy izao izany hoe Railovy e! Tiako be ery izy izany an! Fa Lazo ô! Ahoana akia izay ry Lalaina? Tena te hanamarina ve elah? Lalaina a! Inona no tianao ataoko mba hanaporofoko fa tena tiako ianao e? Humm aa! Andao ary tsika hiteraka amin'izay fa efa te hanan-janaka e! Ah, inona tsara hoe ry Lalaina a? Izany e! Raha tena tia anah ialahy a, dia izay ny porofo ilako amin'lah hoe andao tsika hiteraka. Izay ihany. Loza inona koa re ity lazain'ikala ratsy ity e? Marina raha mba atao an-tsaiko mihitsy izany ka. Laza hoa! Toa lasa variana be tampoka teo koa elah. Sa tsy tiana indray? Tia aloha ry Lalaina fa saingy aleo angambany aloha handinika tsara amin'ilay fangatahanao ka. Ka efa maika be mihitsy anie hoa za amin'ilay hitaiza e! Fa elah nga tsy te hitaiza? Aleo aloha rangaha ho eritreretina tsara. Tsy mora ange izany miteraka izany e! Sy hainy ianao izany kay fitiavana vao eritreretina ko! Diso safidy ihany aho niaraka taminao ty ka! Ary eo ianao sy ny fieritreretanao fa lasa ary aho e! Lalaina, mijanona aloha fa. Vonona ary aho e, vonona aho. Iny fa azoko ihany ilay trondro nanadalana ahy. Hilamina ihany izany ny amin'ity zaza ity ko. Oh, sery lasa kely e. Manao ahoana madama kely? Lasa hangina anie tsika izany e! Mandiavanao koa izao mahazo anah zao ry le matesa faingana ity a! Ee, raha vehivavy aho dia nety nandritra ihany aloha izany ozona izany e! Kanefa aho lehilahy dia tsisy atahorana an'izany e! Fa inona mihitsy no tadiavinao ity e? Ah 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 ah! Tsy mitady n'inon'inona ka! Efa afa-po ary kiala mihevaheva tsy an'ny atsy tsy an'ny eroa ity a! Dia haninona anefa e? Fiainako io dia izay tiako hanaovana azy fa aza mba hidikidirana kely a! Mbola misy an'izany ihany ve any e? Nefa efa izao no mahazo. Mahay nareo ka, tena mahay. Tsy raharahanao aza zany fa ny fiainanao atrehana. Raha izay zaza irery angaha ty veloko io a! Tsy angatahako na ariary folo any aminao mihitsy aza. Eh, dia ho hitantsika eo ary raha hoe hum. Aza hitako nefa ka hoe. Ny lamban-jaza iterahana aza tsisiko. Le tsy vanona ity. Lasa tena mandeha any fa hitsoko vonjeo eo a! Lasa hoa! Eh eh, andeha tokoa moa izany hialako. Mandreraka be miresaka amin'itony olona manaiza an'itony ka. Lasa mihitsy koa e! Mandrebireby. Oay, saika adinoko tokoa ry kala, mety mbola hihaona kely amin'le bandy vadinao vaovao iny aho an! Mba hampitandrina azy ny momba an'io zaza io, tsy mety amiko mantsy raha zandry kely ireny dia hitaiza zana-baratra sahady. Dia miteny aminao aho izay Radona a! Ataovy anie dia ho hitanao kely e! Dia afaky ny hanao inona eo anatrehan'ny volako hono za tsy izy e! Mihetsehakora sa fa vonona ny aty ry kala a! Dona a! Fa inona no tianao omeko anao dia mba hitazonanao an'izany tsiambaratelo izany e? Hay ve mahay malefaka kely toa izany ihany ianao ity e! Nefa indrisy fa tara e! Tongotra mby an-dakana ny ahy ka tsy afaka miverina intsony. Dona moa e! Miangavy! Ho very anie zaza ity zaza ity raha ilaozan'ny lasa e! Ee, tsy mety hoa. Ianao rain-jaza ity efa miala bala tanteraka. Ka efa lazaiko ianao fa tsy mety e! Manaova quatre mille kala rehefa ilaozany fa inona no olana? Aa ndray! Dia sahanao ve ny miteny an'izany e? Ao re ry Dona a! Ao ataovy izay tianao atao amiko dia aza avoaka moa izany resaka izany e! Efa afa-po aho za. Zay aloha e! Aza gaga raha misy olana any an-tokantranonareo any atsy ho atsy a! Oay! Hay ka lasa natao trano ngeza be ohatran'izao itony ilay toerana misy ny tsenan-dry Lalaina taloha e! Ndry! Dia inona iretsy olona mitangorona etsy iretsy? Ao aloha mba eo eny kely aho aloha. Fa inona izany ny ato e? Mba azafady kely nge ramose sy madama mba hidirako a! Mba omeo lalana re azafady tompoko. Tafiditra. Hay ve ka sary le nitangoronana tato e? Reraka fotsiny aho fa nosona teo raha izany ko. Dia inona izany le tena nijerena tamin'ity sary ity e? An? Ary misy soratra izany fa aleo vakiana. Noho ny fiaretana mafy izay nolalovan'i Tefy ny aina fandresena dia nisy vokany izany. Ka mahafaly azy ny hanokatra an'ity société iray lehibe eto ity mba hanampiana an'ireo sahirana sy tsy an'asa. Andriamanitro ô! Raha Tefy ve ny tompon'ity tranobe ity? Ah! Tsy mety an'izany kosa ka! Samy sahirana zao ihany ve dia ahoana moa lery no tonga ho tafa be tahaka an'izao ka! Tokony za aloha no tafa aloha vao lery iny! Fa aiza ianao ramose azafady? Dia inona ilay olanao? Tsy misy idiranao izay mahazo anah madama, ny fantatro dia tsy manaiky an'izany depasser-ndraTefy izany aho. Fa misy inona ato e? Inona izany tabataba be izany? Elah mihitsy izao no tadiaviko Ratefy a! An? Fa nahoana moa izany lah no tafa be ohatran'izao nefa bara ratsy kely iny no mba sahy tadiavan'lah vola hatramin'izay? Fa fantatrao angaha io ry Tefy? Ie, namako fony fahazaza io ry Tahiry a! Hay! Eny na dia hatramin'izao aza mantsy e! Lainga an'io izany madama, bandy dahalo io bandy io, dia tratra tany am-panaovana asa ratsy tany, dia nigadra avy eo, dia tsy nahazaka sazy dia nitsoaka nandositra aty. Fa marina ve izany ry Tefy? Ah. Aa, tsy tsy marina izany ka. Raha tsy mahatoky ianao dia ao ny karatra jereo e. Raha olona voafonja nandositra izany aho mantsy tsy manana karatra mazava ho azy fa voatazona tany amin'izay fonja nandosirako izay ny karatro. Fa ny sora-potaka fotsiny ny an'io bandy io neny a! Raha inona tsy arako ity e! Inona re izany ny fika fa oainina be tsika raha izany. Humm! Ahoana izany ataonao izany ramose a! Mitady hanendrikendrik'olona amin'ny tsy antony fotsiny ianao izany rehefa tsy nahazaka ny lalana sy ny fiainany tany? Ahoana hoe chérie? Fa iza moa izany lalana izany fa tsy fantatro ange izany e! Za kely ramose aza anaovanao sary mihetsika fa tsy tiako a! Sao dia heverinao fa tsy hitako aza ianao sy lalainy ireny mifampitositosy etsy sy eroa? Dia sahala ve letsy ry Laza? Elah izany ny rangory fototry ny afo naharava ny tokantranoko? Elah! Elah ve hoa a? Mahita ahy elah androany. Aleo ny lalana andosirana ny sahina maso dia izay ombana no asiana ny tongotra dia lasa izao fa maty. Tsy vanona le olombelona ry Tahiry a! Tena marina e! Kay nadalain'i Lery izany Lalaina dia tsy naharay lamba. Rehefa mitsara azy toy izany ihany ianao ry Tefy a, dia ataovy mitovy izy anankiroa. Tsy azoko. Ka samy diso izy roa amin'izany e! Ary raha tena dinihina tsara ilay tantara a, ny Lalainanao mihitsy no tena diso satria tsy mba nahay nipetraka sy nanaja an'izay nomen'Andriamanitra azy izy fa nihevaheva teny nitady hafa mety hahavita azy. Kanjo tsy fantany izay hifaran'ilay nilozany aty hoe hijanona hahantra mandrakizay araka ny nieritreretany azy ve sa mba handroso ihany ny fiainany. Toa tena marina daholo izany voalazanao izany ry Tahiry a! Ary raha mba nahay nikiry sy niaritra tamin'ny zavatra iray izaho sy Lalaina, mety mbola tsy nisaraka tahak'izay. Ary ilay zavatra tokana nifikirana mety efa nahitana soa. Fa saingy Lalainanao tsy naharitra. Dia ianao hitan'ny mpitiavana dia voatery nanaraka ambokony fotsiny. Dia izao no niafarany. Tantara efa lasa izany ry Tahiry dia aleo amin'izay angamba hivaly lany ny anay a! Aleo samy hanana ny fiainany dia samy hikaroka izay anjarany e! Ntso Fa angaha hono adino sahady ry Tony ilay hoe dia raha hisarahany aho dia ahoana sy ny hoe tsy hahita toa an'iny intsony anie aho e! Ianao koa osy efa lasa re izany e! Izao aho efa mitady hahita ny hasola zadiko. Izany ô? Ie! Dia iza hono izany? Dia mba olona marim-pototra tsara ihany koa ve sa dia mihevaheva ohatran-dry Lalaina? Tena matotra sy marim-pototra loatra izy ry Tahiry a! Izany? Ary tena babony tanteraka. Mba iza re izany e? Mitady ho. Toa tsy tohizana ilay izy hoe mitady ho rafivaviko e! Tefy! Tahiry a! Ianao ange izany e! Babonao ny foko ry Tahiry a! Tia anao aho. Misaotra Tefy a! Ary za koa tia anao efa hatry ny ela. An! Marina ve izany ry Tahiry? Tena marina? Ie. Ao ary fihiniko ianao e! Ahoana ry zandry kely? Salama tompoko fa iza moa azafady? Ndao aloha haka haka kely ato dia ato tsika mitsam no miresaka e. Dada farany lalaina lesy ah. Hay ve? Ie. Hum, ka ndao marina ary aloha atoko. Mba mampirevy vinanto aloha izany ny rafozana androany fa ny vinanto izao mbola tikina be ko. Rafozana, rafozana. Eny e, ao fa etoako daholo izay laninao ato fa ny kipy sy ny vavony aloha tonga dia ampiomany e. Sendra mantsy ry zalahy, grevy eo rehefa tratran'ny beksa ko. Ary manala azy be nge ianao izany e. Tsika izany mihitsy ka. Ary aleo aloha tonga dia handefa commande e. Ohatr'izany re. Mba hitondray labiera folo dia amin'ilay misy soratra an. Ilay misy sonia e. Dia bota dimy koa. Dia ataovy tsakitsakina 20 lesy dia izay compte-ny lao dia izay e. Sendra bato roa kosa izany ry zah tafara ka. Ireo ary ve lesy ho ampy a. Ary aza be tata be fa raiso ny vera dia misotro e. Ok ary e. Roa le izy zany. zany ry zandry a! Za ve zany le resahanao sa iza? Ela misy fa iza indray ary e! Gazo, mampalahelo ahy lesy ialahy ry zandry a! Satria nahoana? Fa ahoana? Satria ry zalahy no nanabotsina ny baolina dia avy eo le baolina misisika be any amin'lah. Dia le baolina indray avy eo milaza fa hoe elah no nanabotsina azy. Rariny ve zany zany raha elah no eo amin'ny toerana? Ka tsy misy azoko ange zany zavatra kôzinao zany radadafara fa mba hazavao tsara moa le kôzinareo fa tsy azoko. Ka zao ary fa henoy tsara e, i Lalaina dia vehivavy mihevaheva fa tsy marim-pototra. Dia izy koa olona manambady. Dia dia le vadiny a nisarahany noho ny antony tsy haiko. Dia avy eo a ikala ratsy nanaraka lila maro. Mihaino ahy ve elah aloha e? Tohizo fa mihaino anao aho. Dia ny tena mampalahelo ry zandry dia ity a. Inona izany e? Olon-kafa lesy nahabevoka an'i Lalaina dia lany tadiaviny misarangitina amin'ilay zaza ao an-kibony ao fa nisaraka tamin'ilay lehilahy nahabevoka azy izy. Izany ve lesy dia rariny? Ahoana tsara hoe Radadafara? Izany hoa e! Sendra efa mamo ary nareo izany ka miteniteny foana. Izay ny zavatra tena marina izany kôziko anao izany ry zandry a! Na mamo aza matotra be ny zavatra lazaiko. Ary ataoko mahafantatra ny anarako le kala lalaina iny androany. Ka ka aloha elah. Sao ny renin-janako nikasikasihan'lah io fa tsy miaraka isika. Renin-janako? Voilà. Ary mora mahazo resaka kay elah ry zandry a. Fa inona daholo koa ve zany renin'ny fofoko zany le tena. Tsy vanona rangahy ianao a! Tsy vanona daholo kay ny olombelona rehetra tsy vanona e! Ah, mifona ry Harilaza a! Mifona fa olona bevoka anie izaho io e! Aza anaparanao ny herinao re e! Tsy te hahalala an'izany aho ry kala tsisy saina ity a! Ary izany rangahy mbola tarazo ihany koa! Maty aho i Laza a! Maty aho re olona fa vonjeo a! Tsisy hamonjy an-tena izany eo e! Vonjeo aho re Le tena olona! bevoka tsy dia raharahako fa le za sarongory tena tamin'ny zana-baratra no tsy zakako! Iny rangahy tata! Laza! Maty aho e! Mifona e, maty aho e. Vonjeo aho, maty aho Laza. Ohatra le ty e. Tena torana ity fa aleo aloha velomina haingana dia hilefa rehefa avy eo fa ho taraiky eto ihany. Lalaina, lalaina hoa, mifohaza teo e. Fa inona koa ary ity nataoko teo e. Lalaina hoa. Mifohaza teo. Aleo rangahy kosehana ihany e. Aleo atao mafimafy mihitsy ka. Lalaina! Lalaina! Mifohaza ianao teo e. Tena nety ny foko loatra koa za teo dia manjary niditra izy mihitsy. Mifona Laza. Mifona. Lalaina, mandria ve ianao? Reko ianao fa Mifona e. Hay. Aza vonoina intsony re za fa marary a. Ao fa tsy hamono anao intsony aho e. Ao aloha ampiako anao dia miarina teo amin'izay aloha dia miakatra ery am-pandriana dia eo maka aina tsara a. Ao ary e. Dia hivady koa moa izany tsika roa e? Toa ohatran'ny nofy izy izany kno. Ka zay le anjara akia malala a! Enao le tefy, voatahiry ho ahy. Lay lavo fa tsy nanaiky ho resy. Niady mafy tsy nandà. Enao le anjara tinendry. Ka na tsy mino aza ny saina, dia tsika roa le voatendry. Hiara-dalana ry sombiny aina. Humm, mahay ange izy izany e! Latsaka hatramin'ny rarakivy koa mihitsy marina. Ela koa. Marina e! Zany ve izao dia hampilatsaka rarakivy? Ka tsara loatra ange ilay izy teo ry Malala e! Hum. Fa izany aloha eo ihany e! Fa tokony miroso amin'ny dingana amin'izay tsika. Dia miaraka atao ny raharahantsika sy ny fitokanana ny orinasa. Tena mety mihitsy akia izany a! Ka rehefa milamindamina ny asa eto a, dia lasa aloha tsika mankany aminareo. Mety aminao izany e? Dia ahoana raha tsy mety? Ianao ity dia tena be sangisangy loatra ka! Hum. Mba matotra indray hono izany izy a! Ataoko bisous kely eo ndry fa manadala ahy fotsiny eo a! Ao ataovy e! Na aleo fa ho ataoko rehefa tsy hanao ianao ka! Aa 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 aish kay izy! Neveriko f'efa any am-paradisa ange aho teo e! Kay kay mbola eto ambonin'ny tany. Mamy be ô! Maty marina raha misy kely a! Kay, tena mbola marary ahy izany lohako izany. Tena tsy vanona ilay radonadonan-doza iny. Dia sahany sy vitany nanakorontana ny tokantranonay sy lasa vao niorina marina. Izay aho vao tena ho very e. Aiza re ianao izay ry Tefy malalako e? Na nahantra sy tsy mba nanambara fety aza ianao dia nitia sy nanaja anà. Ankehitriny vao tsapako ilay fitiavana sy faharetana nanananao izay tsy mba nampiako setriny. Raha mba nitovy mantsy ny toe-tsaintsika roa, raha mba nanaraka ny hevitrao mantsy aho, mety tsy ho toy izao mihitsy ny niafarako. Tefy a! Aiza ianao e? Mijaly anie ilay manala anao aty ry Tefy e! Mila anao ny fiainako ry Tefy a! Tefy, dia mbola ho tia anà ve izy amin'ity kiboko izay efa mihahita be ity? Mafy koa anie ity mahazo anà ity e! Zao aho vao manenina mafy. Dia ho aiza moa za ty e? Na andeha hitady an'i Tify aho e. Tsy maintsy hitako iny malalako iny n'aiza n'aiza. Malala, atolotro anao ity peratra ity ho porofo hita amin'ny maso fa ianao no vadiko ary izaho no vadinao. Ho atolotro anao ihany koa ity peratra ity ho porofo hita maso marina fa ianao no vadiko ary izaho no vadinao. Malala, tena faly aho, tena faly, tena faly aho! Ary tena tiako, tena tiako, tena tiako ianao! Izaho ihany koa torak'izany Malala ary tena sambatra be aho manana anao vady hendry sy tia fikirizana. Oay, fa ren-dresaka teto am-pisakafoana teto fotsiny tsika roa, hay efa hanapaka ny gateau kay izao ko! Malala, fitiavana mandrakizay no itiavako anao. Dia vita sy tontosa soamantsara ihany ilay zavatra nampiasa saina antsika roa a! Hita Kiko, sady voatokana ihany koa ny orinasantsika, dia hisokatra rahampitso maraina amin'ny valo ora. Fa efa tena complet tsara daholo ve aloha ny akora ilaina rehetra ao e? Ny olona hiasa, ny fitaovana ilaina sy ny sisa sy ny sisa. Efa complet tsara akia ny ao a! Hay e! Ny boatin'ilay yaourt izao ilay tonga teo ireny. Ah! Efa vita misy soratra hoe fiaretana daholo ireny e! Tsara kosa! Fa ny ronono izao, rahampitso maraina amin'ny 3:30 any ho any ry zalahy vao miala avy any Antsirabe. Fa maninona no izany? Simba mantsy ny ronono raha atao mialon'andro fa tsy maintsy maka isan'andro tsika ko. Hay e! Ary ny ankizy mpanao livraison ve efa vonona tsara daholo? Efa vonona daholo ka! Fa raha afaka ampitso ry zareo vao manomboka miasa. Hay e! Dia afaka herinandro io dia avoakantsika publicité amin'ny télé sy radio dia miasa sisa tsika rehetra. Hainao tsara mihitsy ny mandrindra azy izany a! Matotra ange ity vadiko ity. Tera koa. Toa lasa trano tsara dia tsara ery eto izany fa tsy ilay tsenanay intsony e! Andriamanitra ô! Fa, fa, toa, an, an, toa, Tefy, Tefy a! Tefy malalako! Tefy! Eh! Fa iza moa ianao madama azafady? Tefy, tena i Tefy ve ianao e? Tefy hoa! Madama a! Dia ny mbola tsy tezitra dia mialà moramora amiko ianao a! Madame Lalaina a! Efa tsy tefinao izany intsony io tompoko fa efa. Andao lesy malala fa maika tsika. Lalaina marina! Dia izao ve sisa ny hiafaranao e? Ontsa loatra ny foko ry Tahiry a! Tsy zakako izao mahazo an'i Lalaina izao e! Tefy a! Mifona Tefy noho ny hadalana vitako rehetra. Mamelà ny heloko re! Eny e! Mamela anao ary Lalaina. Fa ny zavatra tianao ho atao ao an-tsainao aloha dia miala tsiny ary Lalaina fa efa manan-tompo aho. Tsy iza izany fa ity mahafatifaty kely anilako ity. Tefy a! Aza ilaozanao moa za e! Andao averina ny fankatiavantsika ry Tefy a! Tefy! Ianao angaha adala? Ko raha tsy olona mihevaheva toa anao izy ko! Ary moa tsy efa teo aminao moa izy nilaozanao? Dia mbola inona ihany ny itadiavanao azy ka? An? Ary mandehana any ianao e! Mandehana tohizo ny fiainana mihevaheva sy ny tsy marim-pototra anao dia aza mandrebireby anay intsony. Tolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Mihevaheva, diam-peniny R. Stefanoela. Ireo nanome aina ny tantara. Miony, Daniela. Gaston, Alain, Faly. Nandray feo. Johary Setra Randriatsarafara. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina.